Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao. Nettoie, nety vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi et Corres, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Efa nivoaka zao ny smartphone Itel S15, plein écran waterdrop, manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be. Inona ny entiny dady? Tigek? Inona ity dady? Le gâteau matsiro be misy crème. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanaka Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao, safidio Sleepy. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma fa 7 ny volana septambra taona 2020 faly mitsidika ny tokantranonao tompoklasy tompoko vavy asaina ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany tsy ampiandrela ary fa ireto avy hatrany lohatenim-baovao amin'ity anio ity. Taoriny nanendrena ireo gouvernoura ny alarobia lasa teo dia nilaza ny mpanohatra fa kajikajy politika izany. Mbola ao anatin'ny fifampidiniana amin'izao fotoana izao ny fitondram-panjakana sy ireo orinasa mpanafatra sy mpivarotra solika eto Madagasikara mikasika izay vidy solika izay. Nisy ny varavarana misokatra fampahafantarana ny zo vesatra sy zo amin'ny tany ny sampandrarano ny fananantany androany mba hanampy ny tsirairay eo amin'izay fananantany izay. Tokony andraindraikitra ho fanazarana ny kalitao ny fanabeazana kosa ireo ray aman-dreny raha nambara ny tompona andraikitra iray. Any ivelany dia any Arabia Saodita misokatra ny visa ho an'ireo olona izay maniry ho any antoerana. Irendray no anisan'ireo satrinom-baovao arahanao atao anatin'ny logité amin'izao ariva izao ary dia anasananao hatrany tsy saraka aminay izao isika dia iroso avy hatrany amin'ny alahionina. Niteraka resabe ary ny fanendrena ny filakevitry ny fanendreny filakevitry ny ministra ireo gouvernoura ny faritra ny mpanohitra no tena mivoiny tsy fetezana izany raha araka ny fanazavana misy amin'ireo mpanohitra mihitsy ary no mihevitra fa kajikajy politika izany toy ity tafaresaka tamin'ny Angela Laina Andriamasy Rivinirina Tekaleo tamin'ity androany ity. Mampiainy fondrona ny antoko ao anatin'ny mandat firaisam-pirenena ny fanendrena tampotampoka no gouvernement faritra misy 112 nandritry ny filan-kevitry ministra farany teo. Ambanin'izy ireo kajikajy politika izany amin'izao ankatoka ny fifidianana izay oben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina ny tanàna izao. Dia mahaberesaka moa sady mampametra-panontaniana ihany koa ny amin'izao ankatoky ny atrehantsika ny fifidianana ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina ny tanàna izao dia notendrena ny ampahany reto gouverneur. Inona ny mety ho ambadika politika an'izany, inona mety ho tanjona amin'izany eo tsika mila mitandrina tsara. Ka le fanontaniana hoe fantaratra izay azy ve ny fanendrena le gouverneur dia milaza mazava hoe marina izany raha ny hevitray dia izay le izy ary izay no mahatonga anay manaitra sy manainga ny tompona andraikitra rehetra hoe mba ho tena fifidianana madio ty angarahary ty ary tsy vitanay amin'ny mahakandidahanay samy rery izany fa misy androm-panjakana eto misy mpikarakarany sy mpikirakira ny zotra-pifidianana eto anjaran'izy ireo no tena mijery. Manoloana izany tena dia fataratasy fanairana sy filazana ho an'ny mety isiny alabato sy ny tsy fitezan-javatra mandritra fifidianana kominaly ho any amin'ny CENI sy ny vovonana safidy ary ny KMF koa hoe ny vovonana mpanohitra ao anatin'ny mandat firaisam-pirenena.
ankilan'izay dia nambarany mandat en frais-pirenena ihany koa fa mifanohitra amin'ny lampanorenana ny fanendrena gouvernoura ho an'ny faritra satria lehibe ny faritra no voalaza ao anatin'ny lampanorenana. Eo amin'ny vaovao ny fahasalamana kosa indray akoatra ny fanasaziana fepetra raisiny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'ireo mpiasa ny fahasalamana izay tratra manao kolikoly sy miopefy ny fampiakarana ny raraha eny anivon'ny fitsarana. Fantatra fa manodidina ny 520 isanjato ny malagasy no nilaza fa efa niara ny kolikoly teo amin'ny sehatry ny fahasalamana araka ny vokatry ny fanadihadiana izay nataon'ny Transparency International. Endrika maro no isehony izay kolikoly izay araka ity tadi-baovao entiny Sonia Andrenirina sy Dolpha Rakotiniaina ity. Fampitomboana ny vidim-panafody fanerenan'ny marary anantona mpitsabo lafo karama kokoa fahalafosana miopapa ny sarapitsabony fanerenan-kolaka ny olona na tsindry-bokotra na ampiasa ny olom-patany vao mety ho voatsabo sombony amin'ireo endrika isehony ny trangana kolikoly eny anivon'ireo tobim-pahasalamana sasany manerana nosy. Araka ny fanadihadiana nataon'ny Transparency International tamin'ireo renivohim-paritany enina dia ny ao Atsiranana sy eto Antananarivo no faritany nahitana olona niara-ny kolikoly be indrindra teo amin'ny sehatry ny fahasalamana. Fantatra ihany koa fa manodidina ny 520 isanjato ny malagasy no nilaza fa efa niara-ny kolikoly teo amin'ny sehatry ny fahasalamana araka ny vokatry ny fanadihadiana tsaboiny kasy hatrany. Teo amin'ny hoe 520 isanjato ny olona nadihadianay teo amin'ny olona 3,000 miotra kely teo nametrahana fanontaniana 520 isanjato indreo no nanambara hoe efa nenjadiana izany karazana kolikoly izany dia ny tanjona eo amin'ny lavitresaka izany eo anatin'ity tetikasy ity dia hoe hiara-miasa amin'ny ministera fahasalamana sy ireo mpiara-mombina antoka rehetra tafiditra ao anatin'ny azy dia amin'ny kolikoly mba hijerena hoe ahoana ny amongorana ny kolikoly io satria ny rehetra efa misy ny ezaka ataon'ny ministera manoloana izay trangana kolikoly mampitaraina ny marary eny amin'ny tobim-pahasalamana izay. Ankoatra ny fidinana tampoka ataon'ny tompona andraikitra izay manao fitsirena ny zava-misy eny anivon'ireo tobim-pahasalamana efa mitsangana ihany koa ny komity manokana miady amin'izay kolikoly izay. Eo ihany koa ny fanasaziana hatramin'ny fampiakarana andraharaha eny anivon'ny fitsarana. Fa io fanasaziana io zany misy fanasaziana arakaraka ny zavatra voafaritra ny lalàna ampiarina eny anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Sationany amin'izany ohatra ny hoe misy ny atao hoe ino moa zany karazana prime de rendement eny anivon'ny tobim-pahasalamana ohatra ny olona tratra manao kolikoly dia mahazo fangataham-panazavana rehefa mahazo fangataham-panazavana izy dia tsy misitraka an'io ny zavatra iny ohatra efa fanasaziana zany. Misy ihany koa ny fanasaziana hafa izay atao fa misy ihany koa ny fitondrana ny trangana kolikoly izay entina eny anivon'ny atao hoe fitsarana ny omaly ohatra dia ny hoe fiakarana fitsarana zany tamin'ny mpiasa nanao kolikoly mahakasika ny hoe fanomezana rasiny sisa ohatra. Nambarany Talemsana ny fampiroboroboana ny fahasalamana hatrany fa azon'ireo marary izay hiara-ny antson'izay ataon'ireo mpiasa ny fahasalamana ny mitory azy ireny avy hatrany eny amin'ny Bianco. Mariana fahoriana izao fampahafantarana ny vokatry ny fanadihadiana nataon'ny Transparency International izao dia miandrandra fiaonana sy fiaraha-midinika amin'ireo tompona andraikitra mahefa izy ireo ahafahana mamongotra tanteraka izay kolikoly izay eo amin'ny sehatry ny fahasalamana eto Madagasikara. Fanisany vaovao andrasany maro ihany koa amin'izao fotoana izao ny mikasika ny viditsolika fantaro fa mbola ao anatin'ny fifampidiniana amin'izao fotoana izao ny fitondram-panjakana izay soloan'ny ministera ny angovo sy akora nafotena andaniny sy ireo orinasa mpanafatra sy mpivarotra solika eto Madagasikara ankila ny zavatra rolo no ifantohan'ny dinika dia ny fitantanana ny viditsolika sy ny fanenana ireo tombotsoan'ireo orinasa izay mpamatsy solika ny jirama hatreto aloha dia tsy mbola niova ny viditsolika araka ny nambaran'ny ministra Vonjy Andriamanga tamin'ny Andry Lalaina Andriamasy Dolpha Rakotoniaina. Nanomboka ny fiandohan'ity taona ity no tsy niova firy ny viditsolika teto Madagasikara rehefa nidina nanampidin'ny fanjakana sy ireo orinasa mpanafatra sy mpivarotra solika izany. Io ny vokatry ny dinika teo amin'ny rotonta ka nikendry orinasa mpanafatra sy mpanjara solika ny ampiana ny tombom-barotra azon'izy ireo. Raha ny fanazavana nentin'ny ministry ny angovo sy akorana Vonjy Andriamanga. Fa tsy faly izy ireo satria ny tanjonatsika dia mafy satria ny tanjonatsika dia itsonjovana ireo mpanjifa ny solika. Dia hitanareo tena ny vokany satria nampidinina ambany dia ambany ny viditsolika eto Madagasikara. Zany vokatra zany angamba ny tokony mba mahafaly atsika izany. Mazava ho azy ireo mpandraharaha eo amin'ny solika raha tsy faly izy normal zany satria ny tombontsoa azony zany nalaitsika ny ampahany
ny tsy olana ane le izy mahazo tombontsoa tsy misy olana mihitsy nefa le tombontsoa miompapana tsy azo ekena ohatran'ireo fourniseur ny jirama ihany io tsy azo ekena ny tombontsoa miompapana fa tombontsoa ara-dalàna ny azo ekena dia zao zany tsika efa miditra amloaniny amin'io resaka fandrarahana mahakasika ny solika io nanomboka tamin'ny volana janoary dia tsy nietsika io vidin'io solika io na nidina be dia mombany amin'ny voalohan'ny volana oktobra dia manasa anareo aho tonga any amin'ny braoko amin'ny voalohan'ny volana oktobra dia hojerentsika miaraka hoe nidina ve sa niakatra sa mijanona. mitoetrany ny fampidina mirotonta mba hitanana ny vidin-solika miankina amin'ny zavatra roa nefa izany dia ny fiovan'ny vidina solika eny amin'ny tsena raisam-pirenena sy ny fiovan'ny lanjam-bola malagasy. Mbola maro ireo vaovao miandrenao aoriana ireto dokavarotra vitsy manaraka ireto aza misaraka aminay. Tavaverina somatsara eto amin'ny Le JT enao amin'izao ariva izao ary dia anohy ny vaovao isika. Tokantrano iray no tsy anakialofana tao aorian'ny fandroana nahazo azy araka ny fanazavana efa herintaona no nahazo taratasy fampilazana ireto olona ireto fa tsy maintsy miala amin'ny trano nametraka fitoriana teo amin'ny fitsarana ny fianakaviana tao aorian'izay ary tsy mbola nisy ny fiantsonana fitsarana hatramin'izao fotoana izao araka ity vaovao nangon'ny Rodin no Menjanahary sy Rivonirina Tekaleo ity. Fianakaviana iray manontolo no noroahany ny tokantrano ny maraina teo tokony ho tamin'ny enora tetsy Ambodiny Sotry. Araka ny fanazavana efa tamin'ny taondasy izy ireo no nahazo taratasy fanesorana tao amin'ny tranony ary gaga izy ireo manoloana izany ka nitondra ny raharaha teo anivon'ny fitsarana. Mbola tsy niakatra fitsarana ity raharaha ity taorian'ny fitoriana efa napetraky ny fianakaviana nefa tonga niaraka tamin'ny taratasy avy amin'ny tribonaly ny vaditany nandroaka ireto olona ireto. Nefa ty raharaha ty mbola inefatra zay nitory zany zay hatramizao mbola tsy niakatra fitsarana nefa ny use zany zo efa manalana eto amin'ity toerana ty. Tonga hatramin'ny fampidirana ponja ny olona nipetraka tao amin'ity trano ity ny raharaha araka ny fitantaran'ireo niaran'ny fanararotana misy endrika kolokolo ny mahazo azy ireo ary mangataka ny fahitsiny ny fitsarana izy ireo. Hoe milatsana ino zay niakatra dia le olona io zany efa isaky no alehany any antsanonay any antsanony zareo any tsy ao foana fa mitsoaka foana io olona io. Tsy misy ipetrahana ireto fianakaviana ireto ankehitriny mbola endrasana ny toy ny raharaha satria raha araka ny fantatra dia amin'ny alatsinainy izao no tokony hiakatra fitsarana iny raharaha. Arena ho an'ny malagasy kosa ny tany maro anefa ireo tsy mahafantatra ny lanjany sy ny zony manoloana ny areny tsy vitsy ireo izay tsy manana taratasy ao ihany koa ireo manana taratasy saingy fitahan'ny olona manoloana izany dia ny roso tamin'ny varavarana misokatra fampahafantarana ny vesatra sy zo eo amin'ny tany ny sampandraraha ny fananan-tany. Mbola maro amin'ny malagasy no tsy mahafantatra ny zony sy ny vesatra miandry azy. Tsy afaka manatanteraka fanamariana momba ny tany ny ankamaroan'ny olona ka mionona amin'ny taratasy teo amin'ny mpivarotra sy ny mpividy. Anisan'ny ireny ny Rakoto Arivelo manana tany any ampandrana Tsinanana ary vonona ampanara-dalàna izany ety amin'ny birao-mpanjakana. Ny olana eo amin'ilay tsy dia manana olana tena hoe mampatahotra be fa miezaka mahatanteraka an'ilay izy hoe ho ara-dalàna satria raha ny tena izy zany momba ny taninay efa nandalo dingana maromaro teo amin'ny fitsarana sy teto amin'ny domaine satria le tany tsy mbola tena misoratra aminay zanaky ndray aman-drenina mipetraka amin'ny toerana ipetrahanay misoratra amin'ny olona rahalany zany no nanome anazy an'ilay tany fa tsy vitan'zareo ara-dalàna ny ankoatra ny birao ny fananantany nefa dia tompona andraikitra misolotena ny fanjakana eny fotony ny birao bokotany no mariny ny tompona andraikitra fa zava-dehibe mila fantarany rehetra ihany koa ny momba ny tany-mpanjakana. Fototany dia ao anatin'ilay atsotsika hoe collectivité de base vondrom-bahoaka ifotony. Nisy androany ny varavarana misokatra momba ny fanoratana zo sy vesatra famerenana tsadobato sy fampanaran'andro ny zava-misy eny toerana. Vaovao hafa kosa indray anisan'ny manimba ny fahasalaman'ny olona aty amin'ny ranomasimbe indiana ny kalitaon'ny sakafo indrindra ireo sakafo mialon'andro sy mifono olona iray amin'ny rono izany no tratry ny tsy fanjari-tsakafo
mbola miseho amin'ny endrika maro izany toy ny atavezana sy ny aretina maro mba hisoroana izay dia anisany vahaolana naroson'ireo solotena avy amin'ny nosy dimy aty amin'ny ranomasimbe indiana ny fanarahamaso ny varotra sy ny fanafarana entana. Manana olana ara-tsakafo avokoa ny nosy aty amin'ny ranomasimbe indiana tsy fanjarian-tsakafo mitarazaka ho an'ny Madagasikara raha toa faraty ny kalitao-tsakafo ho an'ny Maurice sy Seychelles. Nambara fa mitarika aretina toy ny atavezana diso tafahoatra ny fihinana sakafo tsy zarizary. Noho izany dia tokony hisy ny fiarahamientan'ny firenena aty amin'ny ranomasimbe indiana hiadina amin'izany. Il faut dire que bien sûr que la COI misy adimy ny firenena mpikambany COI saingy manana ny olany ny firenena tsirairay parce que chaque pays a un contexte spécifique. Ny ankizy sy ny zaza no voalaza fa lasibatry ny sakafo tsy ara-pahasalamana manoloan'izany dia manentana ny mpandrara ara-barotra tsy hanavatra sakafo be loatra ny tompona andraikitra. Izany dia tena iarovana ny fahasalaman'ny zaza sy ny ankizy. Tokony hisy ihany koa ny fizarana traikefa momba ny varotra. Any hoe raha mahita zao tsika hoe ohatra misy zany ao anatin'izay ny tsy fanjary sakafo ny varotra ary ny fahasalamana zay tao hoe telo tsy afaka misaraka ireo fantatritsika tsara fa ohatra hoe misy vokatritsika zao vokatra izay afaratsika avy any lavitra be mihitsy nefa ny eto akaikitsika eto dia misy. Ny farany androany ny atrikasa momba ny fampivoarana ny kalitao-tsakafo sy ny fahasalaman'ny tsirairay aty amin'ireo nosy anivon'ny ranomasimbe indiana tanjona tamin'izany ny ahatonga ny mponina hanjifa ny sakafo tsy mialon'andro ary hanomevana ny fambolena. Eo amin'ny fanabeazana kosa indray dia tsy ny mpampianatra ihany no miandraikitra izay fanabeazana ny ankizy sy ny tanora izay fa anisany ankina ny fampianarana ihany koa ny ray aman-dreny. Tokony ho hita taratra ao an-tokantrano sy eo anivony fiarahamonina ny ohatra tsara izay ampitainy ireo ray aman-dreny ho an'ny taranaka faramandimby. Izany moa dia ho fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana. Arahoary ity fanadiadiana iarana amin'ny fenoaza Ariana sy Stéphane Rakotomalala ity. Tsikaritra tamin'ny valim-panadinana ara-panjakana farany teo fa midina isan-taona ny taham-pahafan'ny mpianatra. Misy amin'ireo taranja no nidina ihany koa ny taham-pahaizan'izy ireo. Hoezaka ho ataon'ny fahampianadiam-pampianarana ny anarana ny lesoka mandritra ny taom-pianarana ho avy. Ankoatra ny fanamafisana ny traikefan'ireo mpampianatra ho ampafantarina ireo ray aman-dreny ny anjara asan'izy ireo eo amin'ny fanabeazana ny zanaka. Ny ray aman-dreny zany dia mpanabe ihany koa. Mpanabe ny ray aman-dreny, fiarahamonina koa mpanabe. Fa tsy ny any an-tsekoly ihany no atao hoe fanabeazana. Inona mety ho lesoka hita any anivon'ny tokantrano any na mety zavatra mitranga tsy fantatry ny mpanabe iainan'ireo mpianatra ireo ao an-tokantranony hanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana. Eo am-piomanana amin'ny fampidirana mpianatra an-tsekoly ny ray aman-dreny amin'izao fotoana misy ny hetsika ara-barotra mifandrify amin'izany entina hanampiana azy ireo. Fanadiadiana dokavarotra kosa indray ho ampahafantarana amintsika ato anatin'ity fanadiadiana dokavarotra manaraka ity ny mikasika ny tranombarotra Prodige etsy Ankorondrano izay mivarotra ireo karazana kojakoja fanadiovana ny ao an-tokantrano. Mikarakara tombola izay mety azona distributeur de savon automatique miisa 5 izy ireo ka manentana ny mpanjifa ho tonga eny an-toerana. Savony, vovon-tsavony, rehefa karazana kojakoja fanadiovana ny ao an-tokantrano dia hita ato amin'ny tranombarotra Prodige avokoa. Misy marika azo hisafidianana tsara ary natao amin'ny vidiny mirary. Amin'ny magasin multimarque ny Prodige dia manana marika maromaro izahay, izany hoe tsy marika vita eto an-toerana ihany fa na ireo marika fanta-daza maneran-tany aza dia hitanao ato rehefa hoe mahakasika ny fanadiovana. Mahakasika ny prix indray ato aminay dia mirary ny prix ato aminay izany hoe manomboka amin'ny 800 ariary miakatra zany hoe natao ho an'ny mpanjifa rehetrarehetra amin'ny sokajy ny tokantrano rehetrarehetra ihany koa ny vokatra atao Prodige. Amin'izao fisokafany tranombarotra Prodige izao indrindra ary ho fanomezana fahafapon'ny mpanjifa dia mikarakara tombola izay mety ahazona distributeur de savon automatique miisa 5 amin'ny ity hitantsika amin'ny sary ity izay tsara vintany.
Zany hoe isaky ny manao achat atao amin'ny prodige nareo a mihoatra ny 10 000 ariary a dia mameno ticket anankiray izay nareo a dia misy fisarihana amin'ny 5 octobre ho avy zao a dia misy ny loka hozaraina amin'io zany a dia loka anankidimy a distributeur automatique ana lave-main le izy manentana nareo rehetrarehetra ny tokantrano manentana ny olona rehetrarehetra zany izahay avy ato amin'ny magasin prodige ho tonga maro be. Ety Akorondrano ampitany moské ato amin'ny rano iso no ahitana ny tranombarotra prodige misokatra ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy izy ireo amin'ny 7 maraina hatramin'ny 10 ora sasany. Izany eo amin'izay fanadihadiana dokavarotra izay hatrany isika namory mpanao gazety androany orinasa Telma nanazavany ny mpitantana voalohany Patrick Pisal Amidany lalana sy zava-bitany ity orinasa antserasera ity nandritra izay 20 taona nisiny izay sy nilazany ny fangatahany manoloana ny fikasana anisy tataoketra amina vidina fibre optique mitatitra vaovao mikasika izay indrindra ry Angela Laina sy Rivinirina Tekalio. Faritra raiky amin'ny 20 amin'ny 12 misy manerana nosy no rakotry ny orinasa Telma. Io ny vokatra goavana vitan'ity orinasa antserasera ity nandritra ny 13 taona nisiny ka nampiasana teti-bola 700 tapitrisa $. Ireo tanàna ambony vohitra rehetra manerana nosy miampy ireo biro-panjakana, université ary hôpitaly maro no afaka miserasera amin'ny alalana fibre optique. Tanàna mahery 20 no efa rakotry ny onja tserasera 4G andro patelon'ireo faritra na site aza no efa avo dia avo ny onja tserasera ampiasaina. Tsy mitsamy voatra sy mitondra fivoarana hatrany orinasa Telma. Telma a signé le 12 juillet 2019, le jour du quart de finale des Barea, le plus gros contrat de télécommunications mobile jamais signé à Madagascar, $100 millions pour 4 ans, ce qui représente 700 sites. Vaovao lehibe voalohany ny fanarana lehibe sy goavana no soniavina 20 Jolay 2024 andro ampiafadalin'ny kanina izay mitetina $100 ho any efa taona. Afana mokatra site 700 vaovao izany. Site vaovao tsy mbola nisy mpanao. Mampiseho ny favonan'ny Telma hampandroso ny firenena izany. Faharoa dia mifametrahana câble 100 malagasy mampifandray nosy be sy nosy lehibe Madagascar ho amin'ny fampandrosoana fizahantany. Tourisme, c'est dans la foulée du Forum Wave que nous avons inauguré ce câble, qui est le premier câble 100% malagasy national. Tao anatin'ny 2 taona izao dia lolarina ty Afrika Madagascar amin'ny fampiasana câble ho ana serasera. Nanomboana izany ny fampiasana ny réseau métropolitain na MAN nanomboka ny taona 2024. Teo ihany koa ny fampiasana backbone national amin'ny alalan'ny fibre optique nanomboka ny taona 2024 ka efa mahatratra 1 alina kilometatra zany amin'izao fotoana. Ary ny tena goavana dia nampiasana ireo câble any ambany ranomasina 3 izay mbola mahalolarana ny Telma. Telma s'engage formellement et de publiquement à baisser le prix de la fibre optique grand public, d'autant que la baisse des droits d'assises multipliée par 10. Telma dia mametoko fa ampena ny vidin'ny fibre optique toy ny fampidinana ny tataoketra ampitombona 10. Raha midina teboka 5 izao ny tataoketra dia ampidinina hatramin'ny 10 isan-jato ny vidin'ny fibre optique. Zaraina 2 izany. Ao anatin'ny 2 na 3 taona dia mety ampiarina izany. Ny ampitson'ny fampidinana ny tataoketra dia efa ampiarina io rehetra io. Fa raha foanina ny tataoketra 9 isan-jato napetraka ny gouvernement teo aloha dia foanina avy hatrany ny vidin'ny 20 isan-jato ny fibre optique. Si les 8% qui ont été instaurés par le gouvernement précédent, qui sont des taxes pour les produits de luxe, sont supprimés pour les télécommunications, nous baisserons de 80% le prix de la fibre optique grand public. Nós avay ny administrateur délégué général ny Telma ihany koa fa tsy mitovy velively ny eto Madagasikara sy ny any La Réunion izay départementaray ao anatin'ny la France indrindra amin'ny lafiny serasera. La première raison de l'écart de prix, c'est qu'on parle d'une île qui fait 2500 km² à un pays comme Madagascar qui fait 587 000 km². Donc on ne parle pas de la même chose en termes de taille. Ny antony voalohany dia tsy mitovy mihitsy ny haben'ireo nosy ireo. La Réunion zara 500 km/h fa Madagascar 7 km/h mahery. Antony faharoa ny resaka angovo. Any La Réunion dia tohanan'ny fanjakana ka mahazo herinaratra maimaim-poana ireo orinasa ny tserasera. Feto Madagascar dia izay no miantoka ny herinaratra.
fandanimbola fanampiny izany. Anton fahatelo any La Réunion, ny fibre optique dia mahazo fanampina avy amin'ny Frantsa na vonina Européenne. Feto Madagascar dia tataovaketra izany. C'est la deuxième raison. Et enfin, la troisième raison, c'est que pendant qu'à La Réunion, la fibre optique bénéficie d'aides et de subventions, que ce soit de l'État français ou de l'Union européenne, nous, on nous taxe au contraire de droits d'assises, c'est comme les produits de luxe. C'est trois bonnes raisons pour faire qu'on ne peut pas avoir les mêmes prix. Na zany dia efa tafahoatra lavitra ny La Réunion Madagascar. Tsy mino miserasera ny Telma fa miezaka manampy amin'ny lafiny maro. Nanamarika izany ny fanohanana tsy nisy takalo ny Barea Madagascar sy ireo fanampiana maro eo amin'ny fanatanjahantena sy ny lafiny sosialy, ny kolontsaina sy ny maro hafa, ary ny fanampiana tany alalan'ny fampitana mivantana fitsidihana ataon'ny Papa François teto Madagasikara. Dia iny ankoary ny hoiapitatsika amin'ny maresaka iraisam-pirenena ny Arabia Saodita misokatra amin'ny firenekafa i Arabia Saodita amin'izao fotoana izao fantatra mantsy fa hanome viza ho an'ireo mpizahantany izay maniry ho any antoeran'izy ireo tanjona ny situna mpizahantany maro dia maro. C'est une grande première pour l'Arabie Saoudite dans son plan Vision 2000. Isan'ireo firenena nanakatom-baravarana hatrany i Arabia Saodita tao anatin'ny taona maro amin'izao fotoana izao nanapa-kevitra izy ireo fa hisokatra amin'ny hafa hanome viza ho an'ireo izay maniry hitsidika ny firenena i Arabia Saodita. No mavisy Ahmed Al-Kadib androany izany. Manandanja ho an'i Arabia Saodita izao ho iatran'ny fanazavan'ny tompony araikitra satria hanome toerana ho an'ireo mpizahantany. Ho an'ireo izay marisika araka izany dia ao amin'ny internet no fenoana ny viza. Nametraka tanjona izay ka maniry ny anangona vola 7 ka hatramin'ny 20 miliara dolara ao anatin'ny 30 taona ho azy. Tafiditra anatin'ny paikady ny Arabia Saodita amin'izao fotoana izao ny tondra fampivoarana ny firenena amin'ny alalan'ny fizahantany. Any ivelany hatrany orinasa iray tao Rouen Normandie no nirehitra omaly maraina. Tsy nisy ny ainana fohy aloha raha araka ny fantatra. Ahina kosa ny paritany aretina vokatry ny setroka nafindra toerana avokoa moa ireo ponina manakaiky ny fahavoazana nakatona ihany koa ny toeram-pianarana fanadihadiana. Si les images pouvaient transmettre des odeurs, celles qui... Setroka mainty toy izao no nandrakotra ny raony ao Normandie, Frantsa omaly tontolo ny andro. Tamin'ny 2 sy 7 minitra maraina no nanomboka ny rehetra ny afo teto amin'ity orinasa lehibe iray ity. Isan'ireo orinasa 700 arovana mafy ao Frantsa ity kilany afo ity no izy mitahiry akora mampidi-doza. Iray vondrona amin'ny brisol amerikana ny fangaro amina menaka ampiasaina orinasa sy solika no novokarina eto. Noterina tamin'ny lakolosy ireo ponina manodidina io divaraina ny rehetan'ny afo. Tena natahotra aho toy izay ihany koa ny vadiko saika tsy hiala ihany izahay anefa fa nampitahotra ny zava-misy dia tsy maintsy nandao ny trano fonenana. Tsy nisy maty nandritra ity vona ity araka ny vaovao voaray avy amin'ny tompona andraikitra farany. Ahina kosa ny aretina mety ateraka ny fiparitana setroka. Nagaton'ny prefektura avokoa ny toeram-pianarana rehetra amin'ireo komina 310 manodidina nanomboka ho marika hatramin'ny rahampitso zabotsy. Nafindra toerana ihany koa ireo ponina tena manakaiky ny tranga. Sambany izao no nitrangana olana ity orinasa goavany eto Normandie ity. Izay ny tapany voalohany ireto indray kosa no miandry anao anatin'ny tapany faharoa anarahanao ny zanam-pandaharana ho ianao satria dia sary no nentina teny amin'ireo izay sendra ny mpanao gazety ny Le JT ho arahanao ny ho ianao ny mikasika izay. Isan'ny zanam-pandaharana ho arahantsika ny hafakely kilalao savily amin'ny toerana somary mampatahotra no entina aminao anatin'izay hafakely izay. Ireny indray ary no miandry anao anatin'izay tapany